Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alarobia 25 mey 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 26 mey 2022 amin'ny 6 ora maraina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est. Hanorana manify indraindray ny morontsiraka Antalaha. Ho maina any Ecaf. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tapany avaratra. Hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onja 1,2 hatramin'ny 1,5 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro. Hanorana manify indraindray manakaiky an'i Maroantsetra. Ho maina ny any Ecaf. Ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora ny atsimon'i Vangaindrano. Ho avy avaratra ny Ekafo ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Hibaliaka ny masoandro. Hiovaova ny fitokon'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onja 1,2 hatramin'ny 2 metatra. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent. Hisy tandrifin-drahona vitsy ny maraina. Ho maina ankoatr'izay. Ho avy andrefana amin'ny ankapobeny ny fitokon'ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, hahavon'ny onja latsaky ny 1 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony amin'ny ankapobeny ny ranomasina, hahavon'ny onja 4,3 hatramin'ny 4,6 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora manakaiky ny tendrony avaratra sy Analalava. Ho avy andrefana amin'ny ankapobeny ny tolakandro ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina, hahavon'ny onja latsaky ny 4,5 metatra.